Alefa manaova partage an. Anaova partage an. Alefa, alefa, alefa. Salama, salama dôly, salama, salama, salama dôly a. Salama, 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 salama dôly tsika. Ho avy aho, ho avy aho fa aza matahotra. Ho avy aho fa aza matahotra tompoko a, ho avy aho, ho avy aho a. Mandefa misy olona tsy maintsy andefasako an'le émission a. Bon. Salama tsika. Aparitao ny fandaharantsika satria tena tsara ihany ny mifampiresaka sy ny mifampiteny amin'ny zavatra atao satria mila Apetraka amin'ny toerany paotratrika re aloha tompoko a! Ary miala tsiny fa tsy ni-se raser za satria tena hatrin'ny alina mbola tsy natory, raha zay no tianareo, indroa alina zay tsy natory a! Ary tiako ho préciser-na zay, natory fa bon matory ohatran'ny manao fatorin-tsaka dia mi-reprendre indray avy eo. Na vonona iny na tsy voaety intsony ka dia miala tsiny ho antsika rehetra. Zao an! Ho antsika izay mieritreritra aloha hoe vita ny tolona dia tsy mbola vita ny tolona. Ary ny tena mafy ao anatin'ny tolona ara no tena hitranga manomboka izao satria hipoitra amin'izay ny tena hoe hafetsifetsena sy ny karazany hiseho ao anatin'le fitantanana an'le raharaha. Aza adino fa Ny olona raha nitondra fanjakana teo an, dia tsy maintsy nieritreritra izy hoe hianjera aho, dia manao simulation izy hoe raha mianjera aho dia zao no ataoko, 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 zao no ataoko. Zany hoe ny olona zany efa vonona ny drafitra, efa vonona ny plan, de chute, ny plan B, ny plan C, ny plan D. Ny antsika, antsika dans le dans l'ensemble zany, reo le miseho tompon'ny tolona am'izao fotoana izao, zay manko tsy afenina aminareo zany an, ao anatin'ny tolona de tsy maintsy misy olona tonga tampoka. Ary izy tsy maintsy devant. Ary izy tsy maintsy manasongadina ny tenany. Tsy maintsy mipetraka ery izy ary tsy maintsy mite manenjika an'ireny mpanao gazety ireny izy hiteny mba ho hitan'ny olona hoe tia aho. Aza adinonareo fa hatreto nisy an'le hoe tia ho aza. Tia ho aza. Ny sasany any amin'ny faritra misy azy tsy hita hoe ahoana. Aty Antananarivo izy no mitonatonana satria maky hiseho hoe nanao. Ary navita. Tena nalahelo aho, tena teneniko anareo a. Tena tohana ny foko a. Nahita an'i Mahery Lanto a. Tena tohana ny foko satria tsy tena za zany a. Ary moi, je dois beaucoup à sa femme parce que un moment je lui avais promis mba handefasako 100 000 ariary anao, madame, fa tsy vitako io hatramin'izao. Noho ny hoe tena za tena meloko a, malahelo aho hoe mialatsiny a, madame, fa tena diso aho, tsy nataoko, tsy vitako ilay 100 000 ariary tena hoe mba ampromotevako anao, hoe mba amezako any Mahery Lanto. Fa rehefa nahita amy Mahery Lanto ateo de tena olo za hoe reto olona mijery reto ve de tena misy samy teny reo manodidin'ireo, de tena misy samy teny hoe izy menakavy tsisy misolitika ry amy devant ery a, tonga Mahery Lanto, tsisy mba mijoro akory zareo eto nesy mba mipetraka. Tena nanao iny Mahery Lanto iny, tena nanao iny, tena teneniko anareo zany, il a payé de sa santé. Au point hoe tena tsisy nandrara le bandy, y compris za nanao promesse aho a, tena mialatsiny a, madama, tena mialatsiny a, engane mba hisy olona andefa ho ana rehefa avy eo a, satria maromaro ihany koa zay promesse zay hoe andefa, fa mieritreritra angamba le olona hoe vita ny tolona, nefa tsy hitakory ny fiainga. Tsy mbola vita ny tolona, tompoko, tsy mbola vita, mbola ilaina ny vivre ary ilaina ny ao, mila an'izao, mila an'izao, mila an'izao, satria manomboka rapitso dia zavatra hafa ny tokony andeha, zavatra hafa ny tokony hiainga. Manomboka izao dia ny stratégie zay niainga tany amin'ny initial mipetraka, fa tsy reto tonga tapoky reto na mazanga tsy hita zefa. Non, exception kosa aloha afak'andro, exception afak'andro, afak'andro de début de efa teo izy nanao izy. Aloha azavy zay kosa ianao manko naje mamely amin'ny afak'andro anao ahita raha anao maro raha tsy hitovizako amin'ny hevitra amin'ny afak'andro, fa anao ahita raha anao naje anao ba maro critique anao nefa nitarena taminakay e. Atsika mazanga zany a, raisy koa ny adiditsika, aza miandra ny député, fantatrareo ny tokony atao. Fianaratsoa popile blocage ao, raiso ny adidy, raiso ny andraikitra, fa tsy andry rapitso. Manana ny olona voadonitsika iny Mahery Lanto, tena symbole même ireo gajalava any amin'ny e nareo ampaky nareo amy fitsarana. Latsinainy zahay ampiditra demandena LP ho an'ireo gadra rehetra politika, de mitena mitapitapy eo, azavoako reo, de mitena zay mitapitapy eo, azavoako reo olo reo ahitanareo azy. On sait que vous étiez complice de ce pouvoir. Pour que ça n'aille pas plus loin, faites libérer nos amis, nos camarades. À l'instant même où leur demande de LP seront déposées respectivement. Mialatsiny tompoko, on sait que vous étiez complice de ce pouvoir. Vous avez même gagné de l'argent, vous vous enrichissiez des pécules illicites, des intérêts illicites de ce pouvoir. On le sait, ça. Et on sait qui sont ces gens-là. Tena io a, tezitra pro max ho a io, tezitra pro max, ary tena elako tsiny quand je vois ces politiciens qui n'ont rien foutu, qui arrivent et qui pavanent comme si c'était eux les artisans de cette victoire, alors qu'ils n'ont rien foutu, ils n'avaient aucune intelligence, ni de crâne, ni de cran, pour se surpasser, pour se sacrifier. Je suis désolé, les gars. Non, vous n'êtes pas nombreux. Quand je vois les Hadj, Andrianainarivelo, c'est vrai, il y a Kolo TV, mais ça, c'est remplaçable. Tu n'as jamais sali Mamy Ravatomanga. Tu n'as jamais parlé des exactions et des actes de malveillance. Alors c'est pas aujourd'hui que tu vas nous faire tourner ta farine. Non. Miala tsiny aho. Tsy androany tampotampoka any misy mera mieritreritra tonga. On ne sait pas d'où il vient. Fantatra fotsiny hoe samy avy any nareo. De tonga anao de miseho style be eo devant eo. Tsisy problème zany, on ne vous a pas refusé. Mais maintenant, ça suffit. Hiditra amin'ny fenitra manaraka tsika zao. Arao ny zavatra tokony atao. Tampotampoka eo misy an'izany général Jocelyn. Fampihavanana lahy inona? Fampihavanana tsisy fampihavanana zany tsony zao. Miala, rupture totale. Rupture totale. Rupture totale par rapport au passé. Et y compris Andry Rajoel, tu dégages, mon vieux. Pendant qu'il est temps, tu dégages. Fa tsy eo ianao mbola mizery teo. Ils renaissent de leur cendre. Et on leur donne aussi l'occasion. Qui ne sait pas que ces députés-là sont en majorité mal élus? Ils sont mal élus. Ils ont fait combien de victimes? Et là, ils viennent comme si de rien n'était. Et on accepte aussi. C'est d'une imbécilité sans pareil. Tsy meko tsiny ny tanora, tsy meko tsiny ny Gen Z ao anatin'ny fandaharana satria mbola tanora loatra ireo olo ireo. Tsy meko tsiny Babasy Clémence sy Lily. Mbola tanora loatra ao anatin'le fanaovana an'le raharaha. Il faut pas que nampatonga an'io tolona io tsy niainga ary tsy nanarahan'ny vahoaka de ny fisian'ireo mpanao politika tsy anino tsy aninon'ireo. Anala ny Andry Rajoelina ve de amerina ny zavatra, amerina ny zavatra nanjo omaly? Tsy aleo milevimbelona. Izay no nampatonga ny olona nandeha nanaraka an'i Gen Z. Izay no nahatonga ny olona nanaraka an'i Babasy Clémence. Tokony tsy ho adinonareo zany. Ary indrindra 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 ianao Péculas. Je n'ai aucun doute sur toi. Mais ne va pas déraper, hein. Je suis désolé, mon cher, hein. Ne va pas déraper. Il n'y a point de négociation par rapport à Andry Rajoel. Il a fait tirer, il a donné l'ordre de tirer sur ses compatriotes. C'est un acte de haute trahison. Il faut arrêter bombe là où il se trouve. Très rapidement. Il faut l'appréhender. Raha maheno anareo, aina polisy, anabaviko ianao. Anabaviko ianao a. Misaotra anao amin'ny militaire nao nandamina ny olona teo Analakely. Misaotra anao ako, misaotra anao Tsaramonina amin'ny déclaration anao. Tsy mpirahalahy fotsiny tsika. Fa raisina andraikitra. Madame le procureur. Tsisy hoe miandry HDJ zany fa acte criminel abominable. On a tous vu l'attitude et le comportement de ce général. Indigne, ignoble. Maintenant, il faut l'arrêter. Madame le procureur, la procureure de la République, vous devez l'arrêter. Atsovy ny anabavinao ragasy. Cousine anao iny rahalahy. Teneno izy, zay ny tenin'ny Fleury hoe. Ary ny teniko miala tsiny fa tsy miteny rera fa vahoaka manaraka ny teniko. Tiany ny vahoaka ny zavatra teneniko. Ary tsy adala miteny an'izany. Je ne suis pas comme les autres qui va prétendre ino ty izy teo ny le pouvoir que je n'ai pas. J'ai pas de pouvoir, mais je sais que les gens, ils me suivent. Parce qu'on était là les premiers à dire cette fois-ci. C'est le peuple qui va mener le combat et c'est le peuple qui méritera la victoire. C'est ici qu'on avait dit: on vous donne 6 mois. C'est ici qu'on avait dit: il reste des jours à compter. C'est ici qu'on avait dit: il reste quelques heures. Ça veut tout dire. Fa tsy andrano vita le izy de avy ala misaborde daoly zay raha mipetraka ny afina, tsy hoe ny afina fa tenany hoe bon, on s'efface, on va voir, on va analyser la situation. Est-ce qu'on ça va aller par rapport à ce qu'on a projeté, ce qu'on a structuré? Est-ce que ça correspond toujours à l'architecture originelle? Pour l'instant aloha zany a mba tsy afahako miteny hoe 100% de sahako miteny amitsika rehetra hoe 90% tena mbola ao tsika menakavy, fa reto tsy polotry reto manahirana ary manimba zavatra, satria raha sana efa niteneniko fa ny tompony lakile de tsy anaiky mihitsy raha vao misy an'izany Marc Ravalomanana zany mitsolatsolana devant andray an'izany fitondrany zany. Négatif zany ary naizara tsy anaiky an'izany. C'est fini pour les politiciens razmote. Aleo raisin'ny olona mahazaka azy, olo-kendry, olona manana fahendrena, olon'Andriamanitra. Rupture totale avec le passé ny fitondrana atreto ary teto koa ny tenenina an'izany mbola tsisy manameloka ny chancellerie. Ça veut tout dire. Tsisy manameloka ny fanaovan-gazety afa-tsy anankiray ihany milaza hoe coup d'état, fa le reste parle de légitimité. Atreto nisy nanao tentative andeha hipetraka La Réunion ny avion, tsy tafapetraka ny réfugien'ny vazaha. Ary ty zavatra lazaiko anareo ty fa tsy navoakako tam'izany andro fa teneniko rehefa tonga tao La Réunion andriamatoa Andry Rajoelina, tadidinareo ngaman'iny, de nitady hôtel, tsisy hôtel nandray azy tao La Réunion, satria le avion tokony ho tonga Madagasikara de niripena vers l'île de La Réunion, de mipetraka atao de tsy maintsy navoaka daholo ny passager rehetra. L'ordre a été donné de ne pas accueillir Andry Rajoelina. L'ordre a été donné. Tondro Muriel tony tonga tadidiko ny teninao Muriel, tsy miato misy mémoire ato, satria le olona teo amy fitondram-panjakana de dokadikafanao zao vita ny tolona mipotrapotra ianao. Promax ao any fahatezerako mahita anareo ary tena vao mainka nahitany rahalahy Mahery Lanto aho tena tonga de tsy zakako. Tena zao ve ny zavatra nataony Andry Rajoelina? Tena mba bandy ny tezaiko any lah, nandalo teo an-tanako lah, nininona lazainy lah? Efa niteneniko lah fa tsy vaniny lah, mialahy lah. Raha mahita an'ireny sary ireny fotsiny lesy ry Andry Rajoelina, mamany Andry Rajoelina, papany Andry Rajoelina, miala tsiny aminareo a. Raha mahita an'ireny sary ireny fotsiny nareo de ohatrany nareo zao ve ny zavatra vitan'ny zanako? Zao ve ny zavatra vitan'ny zanako? Hoe jiolahy kay le zanako, ay le zanako kay mpamono olona. Fa saingy modinareo tsy hita. Nareo mihitsy no tokony hiteny hoe hiandry. Da nanao mody any am'izay alehanao any fa manala baraka anay ianao. Zany no tokony ataonareo ray aman-dreniny. Fa variana misolitika amin'ny arenao. Fa ohatran'ny olona vao mahita harena. Misy olona manjary marary mihitsy ny ray aman-dreniny, marary ny reniny. Te solitika mafy ana, efa oviana ny teneny hoe mialà tao. Tsy miala. Anarina, miala tao. Non, il tient bon. T'inquiète pas. C'est un président qui aime son pays. Je n'ai jamais vu un. C'est la première fois que tu travailles avec un président. Et tu prétends connaître les présidents que moi. Prétends connaître le pays que moi. Qui a plus de 30 ans que toi. Tsy mbola nahita filoha be ry diny zany de samy teny mihitsy dinandremaolo za président mbola tsy nahita olona ty président mako fetsina mbola tsy nahita olona ty tanindrazana ohatran'io. Mon cul, c'est du poulet. Président mpangalatra ny ny laoako mba évalue amiko aho ohatrinona vidina montre Patek de ohatrinona karamana président zany de zao andeha hoe atsony FFKM. On sait qu'il y a une partie ino ty zao des membres du FFKM sont déjà avec Andry Rajoelina et déjà avec Andry Rajoelina, on le sait, mais il est aussi temps, pasteur Zach, de montrer que vous n'êtes pas vendu. Tsy hitako mihitsy ny nakaresanao tany Iavoloha à la courbette andeha handray tanana olona misondra. Marina e, tena marina mihitsy ny tenin'le boy iny hoe olona tanan'olona misondrana andeha raisinao de mbola manao vavaka fampielezana anao. Vavaka fampielezana aminy, ampielezinao zany le olona. Je vous ai prévenu, monsieur Père Pedro, maintenant que vous n'êtes pas au territoire, je sais que vous êtes parti. Il est temps que vous déclarez à distance. Sinon, ne revenez plus chez nous. Vous êtes ici pour semer le bordel, c'est tout. Faites une déclaration forte. Tonga mihitsy mivadika iteny hoe moramora ianao dady. Ah, c'est ma fille qui vient avec le café. Mais aussi ma fille adorée. Je t'en prie. Tu as mis Non. du lait. Ah oui, je mets du sucre. Merci, ma fille. Ah, il manque une brique. Non, c'est bon, c'est bon. Zany zanako vavy zany vao maheno an'izany resaka Madagasikara zany. Vao mahita ny dadana izy miresaka eo efa malahelo. Elle s'occupe de mon café. De Madagascar avait papa. Bah, dis-moi, papa, mais pourquoi on parle toujours de l'eau, de l'électricité à Madagascar? Si notre pays est encore au Moyen Âge. Vous croyez que ça me fout pas à la honte, ça? Ary io zavatra io misy marina ny teny hoe tsy voandrano io fa efa depuis nanomboka tamy 2000, en 2006 exactement, quatre exactement, nisy ny délestage raha natao ny projet nataonay tamin'ny andron-dRatsiraka tam'izany andro any, 80 millions de francs izy tam'izany, mbola franc de vadika euro tamy 2000. Nanao ny ino izy zao assainissement sy ny réseau eau usée sy eau potable anatananarivo. Tsy zao ny nanjoantsika menakavy. Mazanga a été assaini et ino izy tao ny resaka réseau eau usée sy eau potable en 1998. Mazanga avait obtenu 12 millions de Deutsche Mark avy amy KfW tam'izany. Ny entreprise VMR ny nanao azy zay ny rangaty raha miteny hoe tsy miteniteny foana e vitanay io e tsy hoe tonga eto zay de eritreretinareo hoe mpanao gazety vo 24 heures nanana tsaiky efa amin'io fanaovana an'io zay. Anisan'ny asako tam'izany fotoana zany ny hoe ary zany tsy nafahako nanao politika poste politique mitady an'ireny projet en carence de financement reny ny lafo iro ny projet en carence de financement ao. Non seulement en carence de financement, fa mbola pire, anaovany la raquette ny investisseur, de le Malagasy mihinany tady kirarony avy eo, de avy eo la mipotra daholo le ohatrany ala zany. Tena zafady a, fandrinana ambany ravikazo ka zao a. Za moa zany tsy anina hoe hafatra hoe ahoana na ahoana, fa ny teniteneniko de zao: ny Sénat ravaina, ataonareo député mal élu reo ny empêchement an'io président nareo. De toute manière horofinay miala ao io. Ataonareo empêchement, autrement tsy ilaina akory nareo mijoro anatrehan'io maty io. Tsy mila an'izany Nicolas Rabemananjara zany eo amy Sénat, encore moins zany Lalatiny zany, olon'ny Andry Rajoelina daolony ao. Aty moa tsy afaka miteny hoe ndana manao an'izao re olona, ndana manao an'izao, manao zavatra tsy mety. Tsy afaka miteny an'izany. Fa en tout cas, za androany de manana zavatra tenenina ho anareo mpanaraka anahy. Tena fier ary reto aho. Cette victoire, cette étape vous appartient à 2000%. Cette étape, cette victoire vous appartient à 2000%. Raha tsy nisy nareo a nanampy reo namana akaiky, le club natsangako zay feno heritaona tamin'ny 11 avril, tena tsy afeniko anareo fa tena un moment je me disais hoe je vais abandonner, je vais m'occuper de ma famille, parce qu'il y avait ma santé. Actuellement, je ne peux pas dire que je suis bien, que tout va bien, tout va pour le mieux. Je vais peut-être encore subir des trucs assez sérieux. Mais j'étais sur le point d'abandonner. Mais c'est grâce à vos encouragements, à vos soutiens respectifs. Ah, ao reo malahelo de mandefa kitoza, mandefa saucisse, mandefa bonbon chocolat tako zany ho an'ny zanako. Zao teneniko anareo, malahelo aho, na ny vola tokony andaovana ny tenisiny zanako raha, parce que ma fille, elle suit un parcours professionnel, semi-professionnel. Elle doit s'entraîner maintenant quatre fois par semaine à 12 ans. De commun accord avec ma fille, avec ma femme, andao alefa ary. Avec le peu de moyens qu'on a, ampitsika tolona io. Misaotra anareo zay manampy anahy, misaotra anareo zay manampy anahy, tena misaotra, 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 ary misaotra amy PMU koa, satria rehefa mahazo ahako amy PMU, ça me permet aussi d'aider notre lutte, notre combat, parce qu'avec le PMU, avec peu d'argent, si vous avez l'intelligence, vous avez l'opiniâtreté, vous pouvez beaucoup gagner. Mais il faut connaître, il faut savoir. Misaotra amy mpiara-mitolona amiko na aty andafy na ny Madagasikara. Misaotra an'ireo le lanceur d'alerte hafa koa, betsaka nareo mahay, betsaka amy mbola mianatra. Zavatra mba teneniko fotsiny de zao: aza miteny zavatra tsisy porofo, aza miditra amy zavatra tena hoe tena manao spéculation. Rehefa miteny nareo de zavatra misy porofo tenenina. Zay an, zay mba zavatra zaraiko, tsy fantatro zay ana ambarany rapitso. Mba fantatrareo moa fa suite-n'ireny message-n'ny minisitry ny Affaires étrangères malagasy ireny. Demande d'extradition avec forceps, si l'on peut dire. Hoe tonga de alaivo ao. On avait reçu des menaces, hein? Des menaces. On avait reçu des menaces. Comme quoi on allait être arrêté à 4 heures du matin. Hoe vao tonga ny heure légale de tonga de arrêté. On était quatre. Donc moi en partie. Mba azonareo imaginena ve zany hoe zany menace tonga de izy amin'io tena ça a l'air d'être légal. Toutes les formes sont respectées. Ahoana ny fiasan'ny sain'ny vady aman-janakao amin'izany? Eo batain'ny polisy eto papa vao maraina. Azonareo imaginena ve zany? Zany entre autres ho an'ny sasany zay mieritreritra hoe moramora ity. Azonareo imaginena ve zany hoe ny tranonao, parce que j'habite dans une maison feno caméra dehors, ça coûte des frais, des charges. Azonao imaginena ve zany zanakao miteny hoe papa, fa maninona tsika no tonga aty Frantsa lasa nahantra? Où sont nos belles voitures? Azonareo imaginena ve zany? Tapitapiko eo ny tranonao vao maraina. Amin'ny andro amin'ny 3, amin'ny 2 maraina misy mitoraka vato be tam'izany. On a traversé tout ça. Namana mamadika. Miditra ny tranonao izy tsara vava, any ambadika any ianao fisaina. On a vécu tout ça. Ny zavatra tiako ampitaina de zao. Zany rehetrarehetra zany ny traversena. Fa raha tsy nisy anareo followers, ary zay mahatonga ana miteny hoe manaovinareo abonnement, asio j'aime, ary mametraha kely ho an'ny tolona. Mbola tsy vita ny tolona. Mbola tsy vita tompoko. Eh, qu'est-ce qu'ils sont braves ces militaires bérets rouges de Capsat. Eh oui. Mbola hiverina eto ary hariva hilaza aminareo ny andinindininy sy ny zavatra tokony hoe arahana, fa mbola hamafisy foana ny fiambenana sy fiarovana ny Capsat. Aza matoritory nareo, tsy ilaina miasa rapitso fa mbola grevy. Ho an'izay olona miasa rapitso dia mpamadika tanindrazana. Ary tadidio fa tsy miaraka amintsika izy. Be dia be zavatra roa telo no tokony atao rapitso. Ho avy amin'izay ny fametrahana olona eny amin'ny primature. Ho avy amin'indray koa ny fametrahana olona eny amin'ny présidence. Aleo hitifitra eo raha hitifitra. Fa za mino fa tsy asa. Ampy azy zay hoe ndeha hipetraka any France, any La Réunion tonga de réfugié. De mpanazy de andana amizay mandeha. Ka izay zavatra io itaritako ny saintsika rariva, mila mitandrina tsika vahoaka. Tsika satria de le vahoaka tena antolona anie tsy affilié amin'ny politique e. C'était la majorité silencieuse qui était descendue, hein. Il faut les respecter. Il faut respecter leur choix. Fa tsy hoe vita ny tolona de tany daholo nareo mianakavy. Cette fougue, cette jeunesse, faut les respecter. Certes, ils sont un peu maladroits dans leur démarche, mais avec ça, ils vont mûrir. Aza adino ny fifanampiana amin'ny tolona. Ndao ary a. Mandra-pihaona rehefa avy eo raha ohatra ka.